Aminay oa, aminay raha ty oa, za tonga de efa i zandry kely zanaka zareo no tadiaviko voalohany satria za nanatra an'io nandry tao. Ya, za nanatra an'io nandry tao tamin'ny alohan'ny za andeha ary zany nateriko tao izy miaraka amin'ny lampy be zay. Aiza Lino, Lino, Lino. De namaly izy, za ty ao izy de zay za vao naka rano amizay zay de namono rano de afo io a, vraiment zany io afo tsy tao anatiny e, raha fijeriko azy de za mitsara tsy anatiny fa amin'ny avy aty ivelany amin'ny varavaran-kely avy ery. Io zany mystère be aminahy hoe ahoana fomba mahatonga an'le afo taty ivelany, satria i Lino io trano, io trano io zany efitra voalohany, salon, trano natorian'i Lino io, de trano farany eo amizay misy varavarankely amin'ny farany ery, hein, amin'ny farany eo zany misy varavarankely, Lino amizay zany amle efitrano io, raha fitantaran'izy roa lahy tao zany, avy amin'ny tongony ihany afo mafana. Dikan'izay tamin'ny efitrano tao zany le raha nanomboka de tsy haiko, za tsy afaka mitsara hoe anatiny sa ivelany izy nanomboka fa fijeriko azy aloha a ivelany ity raha io de raikitra amizay fanopasana rano, anao manopa rano iny ohatran'ny olona mandraraka essence satria miha mirehitra foana izy de mihamaro amizay olona nanampy, mihamaro olona nanampy de rehefa nijerena zany le izy ohatran'ny tsy efa tsy hita be, ataovy tora-bato, ataovy toraka fasika e, samy nanao izay hevitra teo olo jiaby raikitra tora-bato sy fasika, tampotampoka teo nepita amizay, zay za vao tonga saina hay misy entako ato, eo amizay za de namoaka an'iny raha bafla tsy zakan'olo raika lasa zakako, naboaka ze naboaka tao izy, nanomboka tamin'ny zavatra valeur aloha navoakako. Le ato efa tsisy hevitra, efa tena tsisy raha mihitsy. De tafaboaka le tato, tafaboaka zany zay azoko navoaka zany, hitanareo zay karakaram-by reo zao mbola baffle reo, mbola fatim-baffle, mbola nisy baffle tavela tao, misy haut parleur maromaro mbola tavela tao. Fa ny zavatra tena valeur zany tsy maintsy navoakako de iny natao tamin'ny cadre polisy iny, lasan'ry polisy reny. Ohatr'izay aloha zavatra hitako e. De après an'izay zany za, zay za vao tonga saina hoe hay moa misy moto ary, or le za efa tsisy hevitra, efa tsisy hevitra, de efa namany efa nafoiko, efa nafoiko. Eo am'zay zany zay manao an'io zany le nanomboka nahita, hay garçon zany niteny taminahy hoe ah za namoaka moto-nao tsy raha hitanao, de zay za vao hay teo am'zay zany hoe hay bakely ary nitazona azy. De hitako le bakely de nomeko anazy lakile, haiko le akely io fa izy tsy haiko raha ohatrohatr'izay ny fandehany e, fa source tena exacte zany tsy haiko fa izy avy ery amin'ny sisiny ery, raha fijeriko azy zany ohatran'ny hoe hiteny za avy aty ivelany tsy haiko satria eto maizina, zay tao tsisy jiro intsony, zay tsisy jiro, lampe de poche, de lampe de poche be zay. Mbola tanako nanome an-draha io amin'ny boay kely io, lampe de poche be satria izy matahotra, ty io za entinao mandry, iny no entiny mandry, lampe de poche kely io tamin'ny le zafimina le mpanampy amizareo, lampe de poche kely io, io zao mbola. Izy.